Satria raha ohatra ianao manatrika fitaratra, mijoro eo anatrehan'ny fitaratra, dia mahita ny paozinao eo anatin'ny fitaratra. Fa eto izany an, nasehon'ny Fanahy Masina tamiko an, zahako nijoro, dia nasain'ny Fanahy Masina nitodika mijery izay zavatra ao anatin'ny fitaratra. Dia nony nitodika aho nijery, dia hitako a io devoly io a ao anatin'ny fitaratra mandihy, mampandihy kibo ry havana, mampandihy kibo ilay devolin'i Jezebela ao anatin'ny fitaratra, ary tena maizina mihitsy a ilay fitaratra ary ny paoziny ao anatin'ny fitaratra. Ry havana, nampafantatra ny Tompo fa. Ny fitaratra dia varavarana misokatra avy any amin'ny helo. Varavarana.